Mahavelombolon'ny mpandraharaha kosa ny fampahafantaran'ireo kandida ro tota amin'ny fifidianana filoham-pirenena ireo paikadika sain'izy ireo ampiarina ho fanarenana ny toekarem-pirenena sy ho fanatsarana ny tontolon'ny fandraharana omaly. Araha ntsika ra moa ny hevitry ny filohan'ny anterimieran'ny varotra sy ny indostria eto Antananarivo sy ny fijery ny filohan'ny fivondrona ny mpandraharaha eto Madagasikara na ny fifipama an'izany. Olona roa zany ny kandida anakiroa zany samy exposé ny fomba fahitany ny zavatra ho ataony, sotrasa ho ataony zany rehefa lany izy. Mahafaly aloha dia samy nametraka daholo izy mbalahary, samy nanamafy fa mila secteur privéza azona matafita amty firenena ity, ary samy nametraka tsara daholo ny tokony toerany zany secteur privé zany. Ho anahy zany namanokany zany a ho an'ny chambre de commerce tonga dia teny zany zanyzavatra zay hoe anana tokony anana zay antsara toerana zay mihitsy le secteur privé mba azahoana manao zay zavatra ekonomika tokony tanterahana. Mahavelombolo ny zavatra andresahana androany aloha fa asa tanteraka tamin'ny farany ny fifavahana tanteraka tamin'ny farany fifidianana mba azahoantsika mametraka misy voalohany indrindra de ao anatin'ny fandraisana andraikitra mihitsy ny hoe le zavatra ho atao de zavatra azo atao fa tsy ho atao anatin'ny teoria zay tsy fantatra azo atao sa tsy azo atao. Tsika zany mahavoatsika de miaina loatra ao anatin'ny boky tsika hoe tsy maintsy teoria ohatr'zao fa tsy maintsy ny olo lerantany zao de ny atao hoe pragmatisme daholo ny tena ny azy. Zany hoe ny tena tonga de zavatra azo atao, tena zavatra misy mihitsy na mitovy mihitsy amiko araka ny tenikoanao reo teo samy olona mpanao politika reo ny zavatra ataony de efa samy manana ny stratégie ny fomba andehanana fotsiny sisa ataoko fa mety raha ohatra ny anay le reny zany resaka discours politika ho an'ny lazaiko teo fa ny anay ny ao amin'ny mpandraharaha.